Bonjour. Miarahaba anao rahavavy. Andeha nga? Andeha. Andeha aiza misy dia? Paradisa e! Ah, rahavavy, zay indrindra no nahatongavana eto, resaka paradisa volagninao zay. Hay e! Ah, fa zao, Jesosy Kristy manko no mahatonga antsika ho tonga am paradisa, azonao? Ka naniraka anay, naniraka anay izy, isaorana zao rahalahy ty tonga de nagnaraka anah efa nitondra hafatra taminazy za tamin'ny alalan'ity Hay, zava-miasa ity. tsy ela teo izy nivory Tonga de taminay. narahany za rehefa resy lahatra izy. Ka ny hafatra hoentiko aminao an, tia anao Jesosy. Zany e! Tia Ka raha anao tia anay Izy. izy ka manara raha tonga dia izy mankaty e! Fa tsy nareo indray manao mpanery. Ka zay anie iraka no irahany. Sady zay nge zao tena mitady zay saosy, za nge zao mitady saosy mihitsy e! Mba havidanako arendrina sy popoka ny zanako e! Tena alefaso aty izy fa tena sady maina be mihitsy amizao an! Izy manko zanaky ny anambony, efa nambony izy de miasa. Vao mainka mety zany! Zanaka ministra, PM, zanaka filoham-pirenena mety amiko tonga de ameko 50% nareo, tonga de miara-matavy tsika. Bizina zany! Trano efa misy, passage 57, io efa hitanareo io e! Aza mihanahana fa ndana mihetsika, miketsika haingana, sa nareo iny handeha haingana e! Ndana antsoy izy de asaivo maka aty. Tena tsy avy eto koa tsy de azo 50%. Tsy hanaingana hoa! Fa bizina zany. Ie, 50% vao tonga de omeko anareo.